anokafantsika ny feon gazety Toleroditis midi Madagasikara. Ampetsy voalohany mampiseho ny sarina nalakely izay ambarany fa tany dimindoza. Raha tsy misy ny fanamboarana sy fanajariana dia atahorana ny isiny ny tondra drano lehibe. Eo amin'ny trangam-piarahamonina, taxi brosy ny fandona tamin'ny kamion ray maty 20 naratra tamin'iny lalam-pirenena faharoa Marzevo iny. Hitatitra izay lozam-pifamovozana izay ihany koa ao raha. Zazakely efa bolana maty tsy tradrano tao anatin'ny taxi brosy. Resaka fifidianana tsy afaka anokatra sy anavao ny lisy mpifidianana intsony ny soni tamin'ny valiny fitakiny ireo kandida 20 ny gazety. Ary mikasika ny resaka fahazaon-dalana amily biometrika, ifanilian'ilay orinasa sy ny prime ministra teo aloha ny adisoana. Tonga ny andehan'ny voalohany amin'ny mobilita tokana amafisin'ny Madagasikara laza fa tsy azo kitihana intsony ny lisy mpifidianana. Resaka fotodrafitrasa, nahitana defisitina tsy fampiana fitoetsy ny fanorenan'ny trano teto Madagasikara hoy ny mpanoratra. Express de Madagasikara mbola resaka permis biometrika, mbola mifanjinja ny fitondrana sy ny sotis groupe. Ity farany ity izay manambara fa tsy osoka io fa tena biometrika. Ny fitondrana kosa nefa manamafy fa tsy manaja ny fenitra takiana izy io. Eo amin'ny sehatra ny fahasalamana 70 ireo olona ahina mifoan'ny pesta. Resaka fampielezan-kevitra sakany antale jeneraly ny ASM tsy hiditra ny angidim-bian'ireo kandida hoy ny gazetiko. Ary nahitana fatin-dehilahy roa tany Koba. Vakilony iray eo amin'ny resaka tontolo iainana dia karazana varika 20% no atahorana olona mitamingana eto Madagasikara hoy Murray. Izay resaka tontolo iainana izay ihany io koa no sotonitsika ato anatin'ny Laline de Mire. Volana vitsivitsy lasa izay namoaka ny sirady fa ny 70% ny ala voajanahary eto Madagasikara ny lany tamingana tao anatin'ny 50 taona farany teto Madagasikara. Niazakazaka izay fampitehana izay nanomboka ny taona 500 ary 70% ndreo biby sy zava-maniry tsy misy afa-tsy eto Madagasikara no ringana noho ny fanapotehana ny ala. Ompezin'ny fanatanjahantena miditra ao anatin'ny dingana famaranana ny festivala Tanamanga Midôla. Resaka fanondranana heroina malagasy iray no karohana hoitritra fa mbola mivangongony fako eto andrenivohitra hoy ny gazety. Ao ny pejin'ny kolontsaina sy zavakanto somary loko no hita ity Antsahamanitra ao anatin'ny Madagasikara. Mbola mitatitra ny permis biometrika izay ihany koa sy ny lozam-pifamovozana tetsy Marzevo la de pêche de Madagasikara. Mifanilika andraikitra ilay mpandraharaha sy ny fitondrana hoy ny gazety. Eo amin'izay resaka fandrarana izay ihany mahery ny 50% ireo orinasa madinika dia mivangongo andrenivohitra hoy Didier Rambelo. Resaka lisy mpifidianana misy ny elanelany eo amin'ny zava-misy sy ny isa avoaka ny soni ho le citoyen. Le citoyen mampiseho sarina fiara-panjakana plaque rouge, misy sarina kandida miantsona eto amin'ny parkenina ny teny merampirenena. Ilazany gazety fa azo atao ary malalaka daholo ny zava-drehetra ato anatin'ity fifidianana filoham-pirenena ity. Ny fanambaran'ny antoko leader fanilo io kosa no taterin'ny la gazety de la Candile milaza fa mpisandoka Jean-Max Rakotomamonjy. Mbola hijanona eny amin'ny anteny merampirenena izay ihany isika 570 ireo solombavam-bahoaka manohatra ny ASM eo amin'ny resaka angidim-by sy ny fifidianana. Titandrazana fifidianana 7 novembre tafiakatra 20 ireo kandida miaya. Omitrera-piarahamonina mampiseho sarina fiara odi potika taterina ity gazety ity vokatry ny loza niseho tetsy amin'ny baipasy. Anakatonantsika ny feon gazety ako ny Madagasikara nomena toromarika ireo dokotera tsy miankina fampafantarana mikasika ny aretina pesta. Ao amin'ny pejy faefatra no ahitana izany fa misongadina ihany koa ny pejy ny fanatanjahantena amin'ity gazety ity. Ao anatin'izany ny fampisehoana ny Ravelo Sonrayon mpilalao vaovao an'ny Parea.